Amin'ny fifaliana lehibe indray no andisoana tokantranontsika any amin'ny dîner ity. Tonga amin'ny fotoana tsika izay iarahantsika amin'ity fandaharana manokana ity izany. Saingy ataontsika ao anatin'ny laharana fampianarana foana izany. Laharana fahatelo amby 20 izany izy fa fandaharana manokana. Mazava ho azy moa izany fa ilaina moa no atao anatin'ny fampianarana. Ilaina ho renesin'ny olona, ho ilaina ho arahin'ny olona manerana amin'izao tontolo izao. Afaka manaraka nareo amin'ny teny frantsay ao amin'ny YouTube Yahushua TV français. Afaka manaraka koa nareo amin'ny teny anglais ao amin'ny Yahushua TV Yava Yahushua TV izay moa tsy rehefa site anglais zay. Ny chinois zany dia Yava Yahushua TV chinois. Ireo moa izany ny langue azo arahana dia ny malagasy moa izany ao amin'ny Yahushua TV malagasy. Dia afaka mahita ny ny inona moa izany hoe ny fandaharana ianareo. Avy hatrany tsika aloha izany dia hiaraka hivavaka hametraka ny teny hoe Belatanana Yavah ho voninahitry ny anarany masina hiary hivavaka antsika. Misaotra betsaka Dada Maraina amin'izao fotoana izao izay ahafahana manazava, mampianatra ny olona ny fahamarinana ho voninahitry ny anaranao masina. Ilay andron'ny famaliana, fametrahana ny fahamarinanao, fametrahana ny voninahitranao. Tahio izao teny izao Dada Mbala Yayava ary aoka ho hamarinao mandrakariva ny teny ho voninahitry ny anaranao masina isan'andro izany. Dia apetraka apetraka eo am-pelatananao ny teny izay ho ambarako, izay rehetra teny hozaraina amin'ny tsirairay avy ho fahafantarana ny olona ny fahamarihana dia ny fahamarinanao. Misaotra betsaka Dada Mbala Yayava o! Amin'ny anaranao Yahushua no anaovana an'izany teny rehetra izany. Amen. Fandaharana manokana ny fandaharantsika androany, ataontsika hoe laharana fahatelo amby 20 raha fampianarana indray. Ny ambassadeur an'i Yahushua Elia no mandroso ny tokantranontsika eny amin'ity anio ity ary hamaly ny fanontaniantsika rehetra izay apetraka avy hatrany angamba laharana téléphone eo amin'ny écran mba ahafahan'ny olona mandefa sms. Ataontsika sms ny antony be dia be ilay tapatapaka. Be dia be ny tapatapaka. Mety hisy koa avy any ampitan-dranomasina handefa message. Raha téléphone ho sahirana be tsika. Fa sms tsy maintsy tonga ary tsy maintsy voavaly daholo rehefa sms zany. Dia ilazana zany tsika fa ataovy sms ilay izy 032 86 663 98. 032 86 663 98 izay ho antsika rehetra izay manaraka amin'ny radio dia mety tsy mahita an'ilay numéro téléphone nareo dia izay naveriko izay 032 86 663 98. Ny fanontaniana mipetraka moa dia hoe nga moa rehefa mivavaka dia mbola mpanota? Iza izany nampianatra an'izany teny izany? Izay moa izany ny lohatenin'ny ny fandaharantsika androany. Iza moa izany no milaza fa rehefa mpivavaka na hoe manara-dia an'izany zanak'Andriamanitra izany dia mpanota ny dikan'izany? Afaka manota an! Satria izay mihitsy moa izany no tena iainan'ny olona sy arahan'ny olona hoe mbola afaka manota mihitsy fa io zanak'Andriamanitra io rehefa maty dia noentiny daholo ny fahotana ary namela ny fahotana izy tamin'iny izy maty teo amin'ny hazo fijaliana iny ary ny dikan'izay dia afaka manota foana amin'izay ny olombelona. Izay moa izany no tena zavain'ny olona rehetra manerana an'izao tontolo izao izany. Izay ilay mpanara-dia an'i Jesosy rehetra rehetra izay hoe afaka manota daholo ny olona rehetra rehetra. Ary izy afaka manota iny dia ny antony dia satria efa iny zanak'Andriamanitra iny hono no efa nitondra ny fahotana sy ny karazany ka afaka manota intsony. Izany ataoko hoe tena Andriamanitra vendrana be mihitsy iny fa ny président république ary mbola misy saina noho izy e. Dikan'izany ange izany hoe Andriamanitra maniraka olona hanao ratsy ange ny dikan'izany e. Tena Andriamanitra vendrana be za mihitsy be ny tenin'i Elia Andriamanitra vendrana be. Zany ma tsy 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 sady tsy namorona iny tsy nanamboatra iny tsy zanak'Andriamanitra zany iny tsy nihantona teo amin'ny hazo fijaliana zany i Jesosy io teneniko io. Jesosy Jesoa. Zany hoe masiaka be anao tena tonga ny andro handravana an'izany. Handrava an'izany zany Elia zany zany efa mahitsy be ny teniko e. Handrava an'izany mihitsy ny ahy. Raha tsy moramora nanaovan'ny olombelona 2000 taona natsipitsipiny iny any amin'ny helo izay, ny adalanareo izay mbola teo atsipiny amin'ny helo any efa tsy tonga saina dia anareo ny anareo fa anjarako ny mampianatra sy miteny hoe aza miditra amin'izany intsony fa efa ampy izay, 2000 taona izay efa be loatra izay. Natsipin'ireny tany amin'ny helo izay. Dia tsy hiteny hoe tara kosa, tara loatra nahatongavanao, tsisy tara zany. Normal be ary ny fahatongavan'i Elia zao, mety be mihitsy ny tena izy e. Zay mihitsy ny tena izy e. Satria maninona aho miteny an'izany? Ny filoham-pirenena ara mbola mba manome polisy gendarme hiambina ny olona tsy hanao ratsy. Ary raha manao ratsy ilay olona tena gadrainy any am-ponja mihitsiny, nasiany ny tribonaly hanaovana ny fitsarana ary mandefa olona any am-ponja ny mpanao ratsy. Dikan'izany tena mbola mandinika ny olombelona noho ilay Andriamanitra tomponareo. Ary Andriamanitra tena manakotana fiarahamonina ny Andriamanitrinareo. Satria maniraka olona hanao ratsy. Hoe tsy maninona fa mahazo manao ratsy ianao fa bebaha fotsiny rehefa tonga sabotsy lahady. Avereno indray rehefa avy eo dia bebaha sabotsy lahady. Mazava be ny teny teny Elia hoe ny filoham-pirenena ara mbola misy saina ary ny praiminisitra malagasy ara mbola misy saina raha malagasy no resahana dia ny praiminisitrinareo any amin'ny tanàna izay misy nareo any raha ny Amerika izany dia ny filoham-pirenenareo no mbola misy saina noho ilay Jesus nareo na any amin'ny Frantsa dia ny filoham-pirenenareo mbola misy saina noho ny Jesus nareo satria ireny ara mbola mitady ny hevitra ny tsy hampanota anareo saziana nareo raha vao manao ratsy. Mbola misy saina noho ny Andriamanitra ange hoa ny filoham-pirenena ny dikan'izao e! Mbola misy fahendrena ny filoham-pirenena sy ny praiminisitra sy minisitra noho ny Andriamanitra tomponareo. Adalanareo izay hanompo an'izany zavatra izany e! Mba tonga saina hoa! Mialohan'ny message-nareo moa izany dia ny anah nalefako aloha aloha e! Be zatra tena mahavariana ange izany sary izany hoe ahoana tokoa moa ianao ve dia Andriamanitra hono no arahanao amin'ny maha mpamorona anazy. Zany any ianao zany ny dikan'izay raha mpamorona izy. Raha mpamorona io Andriamanitra io dia zany any ianao zany. Ka raha mpamorona zany ilay Andriamanitra, maninona moa izy mamela ny zanany handeha hanao ratsy? Raha Andriamanitra zany, na ny ankohonany hanao ratsy. Fa ny tena Andriamanitra dia izao, tsy manaiky ny ankohonany hanao ratsy na oviana na oviana. Tahaka ny ray aman-dreny manan-janaka, dia tsy ny ray aman-dreny mihitsy haniraka ny zanany hoe, andana manao ratsy aho, fa mifonà fotsiny aminà ialahy rehefa avy eo. Ohatran'izany ange ilay sary e! Andana mangalatra ialahy, dia rehefa azon'ilahy daholo ny zavatra rehetra dia miverina aty aminà amin'izay mifona, f'efa nahazo aloha lahy izay, dia avelako rehefa avy eo indray. Dia miverina indray rehefa rahampitso indray, mijangajanga indray ianao rahampitso, dia mifonà fotsiny indray rehefa avy eo. Ohatran'izany ange ity sary ity e! Tsy mba Andriamanitra zany aminah fa devoly manao an'izany hevitra zany. Tsy mba misy Andriamanitra niteny an'izany. Zao ny tenin'ilay Andriamanitra marina fa zany moa fampidirana daholo a, ary teny entina hahatonga saina anareo hoe tsy izy mihitsy ny ity Andriamanitra nitompoanareo hatramin'izay ity fa mpiara-miasa amin'ny devoly. Zay moa ilay fampianarana tary amin'ny numéro 18 sy 19 zay. Mpiara-miasa amin'ny devoly io. Ny antony dia izao. Ilay tena Andriamanitra dia namoaka an'izao fanambarana izao. Aza manota intsony. Zay no tena baikon'ilay Andriamanitra tena marina hoe aza manota intsony. Ka raha izay Andriamanitra tena marina izay no namoaka an'izay baiko izay aza manota intsony izay, ahoana moa izany ianao no lasa mbola misy miteny hoe mahazo manota kamo fa nentin'ilay zanak'Andriamanitra ny fahotanao dia afaka manota ianao fa mibebaka fotsiny rehefa avy eo. Tena zany rehefa te haino feon-demony no tena izy e! Zao jerevantsika ny histoire an'ilay vehivavy janga. Ilay vehivavy janga anie dia zao e! Rehefa nijangajanga izy dia tratran'ny olona dia nomelohan'ny olona ary nandeha ho vonoina. Rehefa nentina teo amin'i Yehosua izy dia hoy Yehosua hoe, Izay tsy nanota taminareo no aoka hitora-bato azy voalohany. Izany no tenin'ilay Zanak'Andriamanitra tena marina izay. Kanjo moa izany hiala daholo ny olona, tsisy afaka nitora-bato satria samy mpanota daholo. Dia hoy izy amin'izay Yehosua mantsy an'ilay olona hoe, Ravehivavy ô, nankaiza daholo ilay olona naika hamono anao teo? Dia hoe, Tsisy eo intsony, tompoko. Tsy nisy nanameloka anao va? Dia tsisy, hoy izy. Dia hoy Yehosua hoe, Izaho koa tsy manameloka anao intsony an! Teo izany ilay fanadiovana teo. Izaho tsy manameloka anao intsony. Izany hoe nodiovina ilay vehivavy nanomboka teo hoe, Izaho tsy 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 hitondra fanamelohana anao intsony aho. Fa izao kosa manomboka eto an, aza manota intsony ianao. Izany hoe, izay olona nifanena tamin'ilay Zanak'Andriamanitra tena marina dia nahazo an'izay teny izay daholo hoe, manomboka eto an, aza manota intsony. Izay no tena nifanena tamin'ilay Zanak'Andriamanitra marina. Matoa izany nareo mbola manota mandraka androany an, tsy ilay Zanak'Andriamanitra tena marina io nifanena ta, nifanena taminareo fa devoly nifanena taminareo. Ary ilay tomponareo tena devoly akitsirano fotsiny izao. Ndao vakintsika izay tantara izay. Izay ihany dia efa ampy handinihanareo ny zavatra rehetra rehetra izany izay. Izay ihany dia ampy handinihanareo ny zavatra rehetra rehetra izay. Aloha jerevantsika mba ampidirina kely angamba ity teknisianina. Jaona toko fahavalo andininy faha. Jaona toko fahavalo andininy fahasivy Ary raha nandre izany izy, dia nivoaka tsirairay hatramin'ny zokinjokiny ka hatrany amin'ny zandrinjanjiny, zandrinjandriny. Ary Iehôsoa irery ihany no sisa teo sy ilay vehivavy. Ka rehefa nitraka Iehôsoa, dia hoy izy taminy, Rahavehivavy, aiza ireny? Tsy nisy nanameloka anao va? Ary hoy izy, Tsy misy, Tompoko. Dia hoy Iehôsoa, Izaho koa tsy manameloka anao. Izay ilay hoe ilay famindram-po no mandeha voalohany. Dia hoy izy hoe, Izaho koa tsy manameloka anao. Ary aorianan'ilay famindram-po amin'izay, na ilay fanadiovana, ilay teny manafaka anao, dia misy tohiny ilay teny hoe, Mandehana, ary amin'izao sisa izao, Aza manota intsony. Izay izany no tohinteny Yehosua hoe, Aza manota intsony aorianan'izao zahatra nihaonanao tamiko izao. Aza manota intsony ianao. Izay no voalazan'ny teny marina izany izay. Izay ilay hoe tsy maintsy mandeha eo ilay famindram-pon'i Yehosua, ilay fanadiovany. Aorianan'izay an, aza manota intsony. Fa nen'i Jesosy, Jesoa kosa dia manontà foana. Fa rehefa avy eo mifona indray dia manontà ihany dia mifona. Hojerevantsika daholo aloha izay mialoha ny nahatongavan'ny sms nareo amin'ny fanontanianareo hoe, nga moa mbola mahazo manota rehefa tafaraka amin'io Andriamanitra marina io? Valinteny, ny devoly miteny hoe mahazo manota. Fa ilay Andriamanitra marina miteny hoe tsy mahazo manota intsony. Dia diniho izay miaraka aminao izany, manao koa iza ilay miaraka aminao. Zay ilay izy zay. Ndao tsika aloha hitodika indray tsika any amin'ny teny manaraka indray. Ndao indray tsika aloha hijery indray tsika aloha Jaona toko fahadimy. Jaona cinq quatorze. Rehefa afaka izany dia hitan'i Yehosua teo an-kianjan'ny tempoly ralehilahy. Dia hoy izy taminy, Indro efa sitrana ianao an! Aza manota intsony fandrao hanjo anao izay ratsy nony teo. Teny faharoa navoakan'ilay tena zanak'Andriamanitra tena marina izay hoe, mba tsy hanjo anao ny ratsy nony teo an, dia aza manota intsony ianao. Izany hoe izay olona nifanena tamin'io Andriamanitra marina io izany, ilay zanaky ny Avo Indrindra ilay tena izy an, dia nitenenany hoe, aza manota intsony fandrao hanjo anao ny ratsy nony teo. Aza manao teny intsony fandrao manjo andro anao ny ratsy noho teo. Zao no voalazan'ny soratra masina ato hoe aza manota intsony fandrao anjo anao izay ratsy noho teo. Izany hoe mazava be izany ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra fa rehefa tafaraka aminy aho dia tsy mahazo manao ratsy intsony. Zay zany le tena tafaraka an'io zanak'Andriamanitra io tsy manao ratsy intsony. Ndao tsika aloha hiditra ny teny manaraka indray tsika aloha. Roa zany zay no ahitantsika hoe tena tsy mahazo manao ratsy hoe tafaraka amin'io Andriamanitra io zany. Vakintsika indray ny Jaona voalohany. Vao ndraiky tsika mbola hijery teny hoe ahoana marina ny tenin'io zanak'Andriamanitra io hoe mety ve le manota zany. Andao hidirantsika indray amin'ilay Jaona voalohany toko voalohany ato indray tsika fa ity ny fefenan'izy mianakavy. Ao amin'ny andininy fahavalo, ato daholo Jesosy no miafina. Ty ny fiafenan'i Jesosy ty. Jesosy tena zahatra tena tsy izy mihitsiny. Jesosy Jesoa, ity ny iafenany. Jaona voalohany, toko voalohany andininy fahavalo, mihaino daholo izany Jesosy mianakavy amin'ity teny ity. Raha hoy isika, tsy manana ota isika dia mamita-tena ary ny marina tsy ato anatintsika. Zay zany aloha zany ny teny voalohany zay. Hoe raha tsy manana ota hono tsika dia mamita-tena ary ny marina tsy ao anatintsika. Fa raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra rehetra. Zay. Dia toy izao ihany. Raha hoy isika tsy nanota isika dia mampandainga azy ary ny teniny tsy ato anatintsika. Dia io farany io no tazomin-dry zareo amin'izay hoe raha hoy isika hoe tsy nanota isika dia mampandainga azy ary ny teniny tsy ao anatintsika. Tazomin'ny Amerikanina io, Frantsay, ny Anglisy, ny Alemaina, Malagasy, ny Afrikanina rehetra, izao tontolo izao dia miara-mitazona io teny io ka miteny hoe. Tsy maintsy manota hono araka ny tenin'ny apostoly Jaona. Ary raha ohatra ny sanatria an'izany, apostoly Jaona tokoa nampianatra an'izany. Efa any amin'ny helo Jaona amin'izao tsika miteny izao ary mitono kitoza araka ny teninareo. Raha tena izany tokoa no tiany tenenina tamin'io. Raha i Jaona no nitarika ny olona hanohitra ny tenin'i Yehosua, ilay Zanak'Andriamanitra tena marina, ka niteny izany izany Jaona izany nanohitra ny tenin'i Yehosua ilay hoe aza manota intsony fa andrao hanjo anao ny ratsy nony teo, ka i Jaona indray no niteny hoe mahazo manota ka moa fa raha tsy mpanota dia mampandainga an'Andriamanitra nareo. Dia miteny aminareo aho fa efa any amin'ny helo Jaona amin'izao tsika miteny izao. Ary mahitsy be ny tenin'i Elia fa tsy sangina mihitsy izany teny izany. Any amin'i Ely Jaona, na hoe Iohanana. Satria nahavita nanohitra an'i Yehosua. Ka izay manohitra an'i Yehosua na apostoly na iza na iza, na anjely na iza iza, na fanahy masina na fanahy inona. Any amin'i Ely izay manohitra an'i Yehosua. Satria ny tenin'i Yehosua dia tenin'i Dada Yavah. Tahaka an'i Elia tsy mba manohitra ny tenin'i Yehosua mihitsy. Mazava zany zay teny zay. Ka raha io teny io niafinafenanareo dia miara-mitsipy any amin'ny helo miaraka amin'i Jaona nareo satria nanohitra ny tenin'i Yehosua. Satria ny tenin'i Yehosua dia niteny mihitsy ny hoe aza manota intsony. Ka raha ohatra ianareo milaza fa i Jaona no nampanota anareo an, miara-mitsipy amin'i Jaona any amin'ny helo nareo. Fa tsisy Andriamanitra te halala an'izay Jaona izany na te halala anao. Fa i Jaona sy ny olombelona dia mitovy ihany. Ka raha nanohitra ny tenin'i Yehosua izany Jaona izany an, any amin'ny helo izy amin'izao tsika miteny izao. Dia any amin'ny helo tahaka anareo rehetra rehetra. Ndao ary jerevantsika ary ilay fandehan'ilay teny aza. Inona kay nahatonga an'i Jaona niteny an'io? Ny olona izay mbola tsy tonga ao amin'i Yehosua, Raha izy no miteny hoe tsy manana ota za dia mamita-tena izy ary ny marina tsy ao anatiny. Izay no dikan'ilay aty amin'ny andininy fahavalo sy ny fahafolo hoe raha hoy isika tsy nanota isika dia mampandainga azy. Satria ny olona rehetra tokoa dia tena mpanota daholo ary ny tenin'Andriamanitra dia milaza mihitsy hoe fa ny olona dia mpanota. Samy nanota izy rehetra ka tsisy manana ny voninahitra avy amin'Andriamanitra. Reny le izy reny. Raha mbola tsy tonga ao amin'i Yehosua le olona dia tsy maintsy mpanota izy. Izay ny dikan'io teny io. Izay ny dikany hoe ary raha misy miteny hoe tsy manana ota dia mpamita-tena ary ny marina tsy ao anatiny. Satria ianao raha mbola tsy tonga ao amin'i Yehosua dia tsy maintsy mpanota ianao. Ary izany ny ilazana amin'i Jesosy Jesoa izay olona miaraka amin'ireny fa olona mpanota ireny satria tsy mbola tonga aty amin'ilay tena izy fa ao amin'ilay mpisoloky nareo no nandeha. Dia hoy ilay mpisoloky mantsy nareo hoe mpanota nareo. Mpisoloky io. Tsy nihantona teo amin'ny hazofijaliana azy ireo fa zatra mpamitaka io. Samia mijery ny marina tsika e. Omeko anao teo ange ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra e. Ny tenin'ilay zanaky ny Avo Indrindra ange efa nomeko anao teo e. Ka aza mamaly intsony ianao. Fa ny tany sy ny lanitra ho levona, hoy Jehosoa, fa ny teniko tsy ho levona mandrakizay. Aza hoe izay teniny izay. Ka raha niteny izy hoe aza manao teny intsony, dia tsy misy mahazo manapotika izay teniny izay. Matio 24, firy angamba nisy note jerevantsika kely ity iny e. Hidina kely ihany tsika aloha. Matio 24, 35 sa 33. Aleo jerevantsika kely aloha. Matio 24, 35. Matio 24, 35. Ny lanitra sy ny tany ho levona, fa ny teniko tsy mba ho levona. Ny lanitra sy ny tany ho levona, hozy ilay teny, fa ny teniko tsy mba ho levona. Izany hoe ilay teny miteny hoe aza manota intsony, tsy ho levona mandrakizay iny. Ka raha nisy nandevona an'iny, devoly izay nandevona an'iny. Raha nisy niteny izany hoe, ah, tsy maintsy mpanota nareo ka, tsy maintsy manota nareo ka, dia manohitra an'ilay tenin'ilay Zanak'Andriamanitra miteny hoe, aza manota intsony. Ka raha misy izany nampianatra anareo hoe, ah, tsy maintsy manota, dia mi-contre an'io tenin'ilay Zanak'Andriamanitra marina io, ary rehefa ni-contre ny teniny dia devoly izay nanohitra an'azy. Satria ny teniko izy tsy azo levonina. Zany tonga namiteny hoe, tandremo ianao an, raha tsy misy Jaona niteny taminao mihitsiny hoe ndany ianao manota fa ny hagegenao mahatonga anao miteniteny foana eo, ianao no te hanao zavatra tsy manjary amin'io Andriamanitra marina io an, ianao no te hanao ratsy any dia ilay Andriamanitra marina no endrikendrehanao. Ndao ary aloha tsika hanaraka an'ilay teny izany. Ohatran'ny hoe ohatran'ny mafimafy be nge ny teninao Ambassadeur Niosa. Tena tsy mafy izany. Izany ary no mora indrindra tokony ho renesin'ny sofinao izany fa tokony mafimafy noho izany no tokony ho henonao satria be izay nahadalana nataonareo izay e! Tsy ho heverinareo fa faly aminareo io Andriamanitra tompon'io fampianarana io. Izy ve ry miteny hoe aza manota intsony dia nareo nefa ry mamaly hoe aa tsy maintsy manota fa tsy possible mihitsy izany. Nareo no te hiaraka amin'ilay Andriamanitra tsy izy nareo any dia ny fahamarinan'ilay Andriamanitra kosa no potipotehinareo. Iza mampanao anao an'izany kosany ianao? Hum. Ndao ary. Jaona voalohany toko voalohany andininy fahavalo. Koa raha hoy isika hoe tsy manana ota isika dia mamita-tena ary ny marina tsy ao anatintsika. Izay aloha izany ilay hoe raha misy olona mbola tsy tonga ao amin'i Yehosua ianao an, dia mpanota ianao an, ka raha ianao raha mbola tsy tonga ao amin'i Yehosua no miteny hoe izaho tompoko tsy mpanota intsony dia mpandainga ary mpamita-tena. Izay no mahatonga an'izay niaraka tamin'i Jesosy, Jesosy, Jesoa rehetrarehetra na Jeso, tsy haiko moa filazanareo azy, Jésus Jesus, niteny daholo nareo hoe mpanota satria tsy mbola tonga ao tao amin'ilay izy nareo. Dia tsy maintsy miteny mpanota nareo. Porofo mitohaka amin'ny tendanareo fa tsy mbola tonga ao amin'ilay tena ilay zanaky ny avo nareo fa mpisoloky io miaraka aminareo io. Sady mpandainga ny mpisoloky, tsy nihantona teo amin'ny hazo fijaliana izany akory io na ny kely ara, tsy nanitsaka tety akory ny ara ny tongotra io. Tohizantsika amin'izay ny andininy fahasivy. Fa raha miaiky ny fahotantsika isika, mila miaiky ny fahotanao ianao izany ny dikan'izay, dia mahatoky sy marina Izy ka mamela ny fahotantsika. Tena ta dia mamela Izy raha miaiky isika, ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetrarehetra. Afaka daholo ny tsy fahamarinanao rehetrarehetra. Hatrany amin'ny fieritreretana ratsy voadio daholo mihitsy. Tsy mety manana saina ratsy mihitsy fa tsara foana ny fisainany, tsy mety mandeha mankany amin'ny zavatra ratsy mihitsy izy fa ho an'i Yehosua daholo ny zavatra rehetra. Izay ny fiainany. Ny fiainany dia ho an'i Yehosua, velona ho an'i Yehosua, miara-mipetraka amin'i Yehosua, miaina ho an'i Yehosua. Yahosua ny anton'ny fivelomany. Zay ny olona tena tafaraka amin'i Yehosua zay, madio tanteraka. Hatrany amin'ny fieritreretana madio mihitsy. Tohiantsika ary ilay teny. Koa maninona ary eto misy miteny hoe raha misy miteny hoe tsy manana ota isika dia mampandainga azy. Ka raha mbola tsy tonga ao amin'i Yehosua hoa ianao no miteny hoe mpano, hoe izaho tsy mpanota, dia mpandainga ianao. Any amin'i Jesosy tsy misy an'izany afaka amin'ny fahotana izany. Ao amin'i Jesoa tsy misy an'izany afaka amin'ny fahotana izany. Izay no dikan'izany. Dia hitohy amin'izay ary io teny eo amin'i Jaona voalohany toko voalohany io, notohizan'i Jaona io ery amin'i Jaona voalohany toko fahatelo, fa tsy najanony teo, fa notohizany ery amin'ny toko fahatelo amin'izay. Izany hoe, nitohy io teny io fa tsy nijanona teo. Ao amin'ny andininy, ao amin'ny toko fahatelo dia ao amin'ny andininy fahefatra amin'izay no jerevantsika. Andininy fahefatra. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahefatra. Izay rehetra manota no mandika ny lalàna, fa ny ota ny fandikana lalàna. Izany hoe, ny olona izany rehefa nandika an'izay teny Yehosua izay hoe aza manota intsony an! Ka ianao milaza fa mpanota dia efa nanota ianao izany ny dikan'izay aloha. Fa fanaporofoana fa efa nandika ny teny Yehosua ianao dia efa mpanota ianao izay. Izay mahatonga ny vavan'olona tsy afaka amin'ny fahotana. Andininy fahadimy. Fantatrareo anefany fa izy no naseho hanaisotra ny ota. Io ara le teny. Nanaisotra ny ota ary izy an. Ary tsy mba misy ota mihitsy ao aminy. Izany hoe rehefa ny olona izany no tonga ao aminy dia tsy misy ota mihitsy ny eo aminy. Dia tohizo amin'izay ary ny andininy fahenina, Izay rehetra mitoetra ao aminy ara dia tsy manota. N'iza n'iza izany mitafaraka amin'i Yehosua dia tsy manota intsony. Izay no tena notenenin'i Jaona izay. Ary taorianan'ny fananaran'ny tarika hatramin'i Jaona voalohany toko voalohany andininy fahavalo dia nitsindriny amin'izay ny teniny fa rehefa tonga ato amin'i Yehosua kosa nareo an, dia tsy manota intsony. Ary izany hoe, raha mbola tsy tonga ao amin'i Yehosua nareo dia mpanota nareo. Rehefa tonga ato amin'i Yehosua kosa nareo an, tsy mpanota intsony. Izany no mampiseho miharihary mihitsy fa mpamitaka sy mpandainga iny Jesosy iny. Iny Jesoa iny. Mandainga io. Adalanao izay te hiaraka amin'izany Andriamanitra mampandainga, sady mampandainga an'ilay Andriamanitra marina ary misoloky ny asany ary nandefa anareo any amin'ny helo. Adalana ianao raha mbola hiaraka amin'izany ianao. Safidinao moa iny ko. Raha tsy enga amin'ny hoe miaramila ny devoly tokoa ianao dia hanaiky an'izany famonoana anao izany fa raha olombelona normal maheno an'i Elia miteny an, tonga saina daholo ary tsisy manaiky fitahana intsony. Ary omeko anareo ny fanaporofoana. Io anie izy io e. Tohiantsika eo amin'ny andininy fahenina. Izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota. N'iza n'iza izany mitoetra ao amin'io Yehosua io dia tsy manota intsony izy. Fa izay rehetra manota hozy izy ao ny tenin'i Jaona amin'izay an, dia sady tsy nahita an'Azy ary tsy mahalala an'Azy. Tsy nahita an'io Zanak'Andriamanitra marina io nareo. Midika izany fa i Jesosy dia tsy Zanak'Andriamanitra. Jesoa dia tsy Zanak'Andriamanitra marina. Tsy Izy io. Mpisoloky ary mpamitaka satria nampanota anareo foana hatramin'izay. 2000 taona nareo nipetraka tao anatin'ny fahotana. Tsy afaka anareo izany ny dikan'izay. Mbola hiteny ihany ve nareo fa marina ny lalan-kalehana? Tohizantsika ihany ny tenin'i Jaona satria Jaona ihany no nampangy anareo dia aleo Jaona koa ny hanamafy ny teniny. Jaona voalohany ihany toko fahatelo andininy fahavalo. Ndao arany. Andininy fahasivy avy hatrany moa no vakintsika e. Aleo ny andininy fahavalo aloha, tenentsika ny tenin'ny apostoly Jaona. Izay manota dia avy amin'ny devoly, satria ny devoly manota hatramin'ny voalohany. Io izy io. N'iza n'iza izany manota dia avy any amin'ny devoly izay, satria efa tonga Yehosua manala ny fahotana. Izay manota amin'izay hoy Yehosua amin'izao dia avy any amin'ny devoly izy. Ianao izany rehefa mpanota dia avy any amin'ny devoly ianao. Mpitondra fivavahana ianao. Milaza ianao izany fa mpanota ny olona. Avy any amin'ny devoly ianao. Andriamanitry ny tompon'ny olona ianao. Milaza ianao fa mpanota ny olona ary amporisihinao ny ota ny olona. Avy any amin'ny devoly ianao. Izany hoe olona nirahana devoly ankehitriny izany io miaraka aminao io. Mba mieritrereta. Mbola tsy tonga saina amin'io teny mandio ihany ianao. Asakasaka anao aloha fa izay ilay fandaharana androany. Fanavotana ity. Ny hendry mahita loza ka miery, ny adala mandroso ka voa. Ndao raha vakintsika indray ny teniny, andininy fahasivy. Ity ilay notenenin'ny apostoly Jaona ihany, ho valin'ilay Jaona voalohany toko voalohany andininy fahavalo sy ny fahafolo. Hoe ny olona hoy izy, Jaona rehefa tonga ato amin'i Yehosua tsy mety manota intsony, ilay tena zanak'Andriamanitra tena marina. Izay rehetra naterak'Andriamanitra no tsy manota. Matoa anao izany mbola manota dia tsy naterak'io Andriamanitra io ianao fa naterak'i Jesosy, Jesoa, dia io ianao mpanota io. Mbola tsy naterak'ilay Zanak'Andriamanitra tena izy ianao fa ny niteraka anao dia ilay mpisoloky no niteraka anao. Ilay mpamitaka no niteraka anao. Fa ilay Andriamanitra tena marina, tena manizingizina mihitsy, izany hoe Jaona Apostoly, tsy nivadika tamin'ny tenin'i Yehosua izy. Fa nitazomy ny tenin'i Yehosua hoe, Izay rehetra naterak'io Andriamanitra io dia tsy manota. Satria maninona hozy izy? Satria ny voany mitoetra ao anatiny ka tsy mahay manota izy. Tena nitsindriana fanindroany. Tsy mahay manota izy. Fa maninona hoy ny? Satria naterak'Andriamanitra. Iza anie izany naterak'io Andriamanitra io dia tsy manota intsony. Fa izay nateraky ny devoly io manota foana ary miteny hoe tsy maintsy manota sy ny karazany. Devoly ny rainy. Soratra masina daholo miteny an'io a! Tsy misy nidiran'i Elia mihitsy izany na kely ary fa samy soratra masina jerevantsika ary ni-confirmer-n'i Elia mihitsy ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra marina ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana hoe aza manota intsony. Izay no tena noteneniny ao anatin'ny baibolinareo izany teny izany. Ao anatin'ny baibolinareo izany teny izany fa tsy izaho no namorona. Andana vakio efa fa nomeko tarihiny vao nanomboka ny fandaharana. Ao anaty baibolinareo ilay izy. Ary rehefa avy eo dia nitsindrin'ny Apostoly amin'izay izany teny rehetra izany, mbola nampiany, ao amin'ny Jaona voalohany toko fahadimy, mbola nampiany teny akaiky indray, andininy fahavalo ambin'ny folo, Jaona voalohany cinq dix-huit, ity indray ange ny teny manaraka e! Jaona voalohany cinq dix-huit, mbola nitsindrin'i Jaona daholo ny teniny. Noho izany, tsy i Jaona akory no mankany amin'ny helo sanatria izany, fa ianareo no mankany amin'ny helo izay nanendrikendrika an'i Jaona. Nanendrikendrika ny apostoly Jaona salary Saola, salary Iohanana. Ianareo izay nanendrikendrika anazy mitsipy mankany amin'ny helo fa tsy izy, satria izy tena niteny mahitsy mihitsiny. Ity indray ny fanaporofoana manaraka. Mbola i Jaona ihany no niteny an'ity. Fantatsika fa izay rehetra naterak'Andriamanitra dia tsy manota. Fa izay naterak'Andriamanitra dia miaro ny tenany ka tsy mikasika azy akory ilay ratsy. Tsy azon'ny devoly kasihina mihitsy ny olona miaraka amin'io Andriamanitra marina io, izay naterak'io Andriamanitra io. Matoa izany ianao mbola mpanota, nateraka devoly ianao. Izay miaraka aminao izany mpiara-miasa amin'ny devoly ny dikan'izay. Izay ilay fampianarana numéro dix-huit sy dix-neuf. Hoe mpiara-miasa amin'ny devoly ange io Jesosy Jesoa-nao, Jésus Jesus-nao io ry Amerikana e! Ry frantsay ry anglisy, avy any aminareo io fampianarana io. Nareo no nitondra an'io niditra nankety. Atody kely hamaky any aminareo mihitsy izao ny teny. Ahoana io teny io? Nampianarinareo daholo izao tontolo izao lasa mpanota. Ahoana? Pozinareo ny olona. Izao ilay Jesosinareo izao. Vao tsy tonga saina ihany. Vonoinareo daholo ny olona teto ambonin'ity tany ity. Matinareo hatrany amin'ny Malagasy rehetra rehetra. Nampidirinareo zava-doza ny teto amin'ny tanin'ny Malagasy, tany amin'ny tanin'ny Frantsay, tany amin'ny tanin'ny Anglisy, izy izy tompony ihany moa izany. Andriamanitra tsy izy natsofoky ny tena humm. Mampalahelo be ilay sary misy. Avelantsika any izany rehetra izany fa ny hendry hoa mahita loza ka miery ny adala mandroso ka voa e! Tohiantsika amin'izay ny teny ary ity ny entiko hamaranana azy a! Dia afaka miditra doly amin'izay tsika amin'ny message satria efa 37 minutes izay ny resako a! Dia afaka miditra doly amin'izay nareo. Araka ny bokin'ny aiza moa izy iny Hebreo a! Toko fahafolo, andininy fahenina amby 20, Ho an'ireo izay milaza fa mpanota, na hoe mifona dia mivavaka dia mifona dia manao manao ratsy dia mivavaka dia manao ratsy dia mifona moa e! Manao ratsy dia mifona dia manao ratsy dia mifona. Ity ny tenin'Andriamanitra nomena anareo. Ho an'ilay olona manao an'izany hadalana minia manota izany. Izany no nampianarin'i Jesoa, Jesoa anareo. Jesosy Jesoa dia jereo zava-doza amina tambo tena fanohitra amin'ny soratra masina mihitsy nge ny tena izy e! Jereo tena devoly no nampianatra anareo an'ity resaka hoe tsy maintsy manota ity, nareo no tsy afaka dia ilay Andriamanitra marina no endrikendrehanareo, ny tenin-demoly no tazominareo, izay koa anie no tena point tena point ambony indrindra ato amin'ity fiarahamin'Andriamanitra ity satria Andriamanitra io tsy mihaino ny mpanota ka le manafaka anareo amin'ny fahotana mihitsy tsy ekeny hatramin'ny farany mihitsy e, tsy eken'ireo devoly ireo. Ary izany no fampianarana nalefan'i Jesosy, Jesoa aminareo, Jésus Jesus, hoe aza atao afaka amin'ny fahotana mihitsy iny fa io no tena sakafon'izareo io. Satria raha vao afaka amin'ny fahotana, tafaraka amin'io Andriamanitra io avy hatrany. Ataony tsy afaka ao mihitsy iny nareo. Satria sady mpandainga, ny mpangalatra, ny mpisoloky, ny mpiteny ratsy, ny mpanao teny vetaveta, tsy haiko intsony izay ataonareo rehetra rehetra any e. Izany no faharatsianareo. Andininy fahenina amby 20 Hebreo toko fahafolo, Hébreux dix 26. Fa raha minia manota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina, minia manota. Ny atao hoe minia manota dia mifona androany dia mamerina rahampitso, mifona indray rahafakampitso, mamerina ny ambadika an'izay, mifona amin'ny sabotsy, mamerina alatsinainy, mifona amin'ny lahady, mamerina amin'ny zoma. Izany ny atao hoe minia manota raha tsy hainareo. Dia cercle vicieux miverina eo foana io. Ianao mihitsy izany voateny izany. Ianao izay mijery sy mihaino anah io. Ary le tena tsy te hihaino, kanefa tsy maintsy mihaino ianao fa hamono anao ity teny ity anie. Ity ity teny ity no mamono anao sy mamely anao na manavotra anao. Rehefa arahanao ny teny marina an'i Yehosua ilay zanak'Andriamanitra marina hoe za tsy hanota intsony dia hanatona aty amin'i Eliana aho fa tena ho afaka ianao rehefa mankaty. Dia avotra ianao izay. Tsy mamono anao ity teny ity. Fa rehefa tsy raharaha kosa ianao ary tsy vakianao aloha ity dia izao teny henonao izao na ho tapenanao aza ny sofinao na hisitrika anaty lava-bato ary ianao tsy te hihaino alefanao anatin'ny tany ny lohanao ohatra ny autruche, mamono anao foana ity teny ity. Tsy afaka eo mihitsy ianao n'inona ho ataonao. Teny marina ange ity e. Ao anatin'ny baibolinareo ange ity e. Ndao arany. Raha minia manota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatitra noho ny ota intsony, tsy misy fanatitra ho anao intsony. Indray mandeha ihany izany ianao mahazo an'io famindrampo io. Dia ny aorianan'izay tenin'ny famindrampo izay ohatra nataon'i Yehosua hoe, za tsy manameloka intsony, na hoe natao batisa tao amin'i Yehosua anao dia afaka, izay ilay tena izy izay. Dia hoy izy amin'izay ilay zanak'Andriamanitra marina hoe, tsy misy fanatitra noho ny ota intsony, fa fiandrasana mahatahotra, ao andininy faha 27. Amin'ny fitsarana, ho tsaraina ianao izany, ary fahatezerana mirehitra izay handany ny fahavalo rehetra kosa. Lasa nivadika fahavalo ianao. Ny olona minia manota sy mpanota izany dia fahavalon'io Andriamanitra marina io, ary miomàna ianao amin'ny fandorana anao, ary miomàna ny any amin'ny fitsarana izay milezana anao. Izay aloha eny aza mba maty ianao e! Ho hitantsika eo ny tohiny. Nefa ny dia izao mbola velona izao dia efa mandeha ny famaliana. Tsy misy an'izany miala mora izany intsony izao e! Tadidio izany. Andron'ny famaliana izao. Efa tapitra hatreo ny andron'ny fanginana. Andron'ny famaliana izao. Izay rehetra nanao an'io Andriamanitra marina sy nanambany sy nanao ratsy amin'io Andriamanitra marina io izany. Nanao tsinontsinona ny teniny sy nanambany ny tenin'i Elia rehetra rehetra. Tsy misy afa-maina izany intsony izao. Ianao tsinontsinona ny teniny sy ny asany rehetra rehetra, aza mba manantena an'izany hoe miala maina izany. Nanao kasiparana ny teniny. Izy milaza fa afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy. Ianao ry manery tsy hoe tsy maninona. Tsisy an'izany fa amin'ny maha olombelona anao mi-comprendre anao izy. Taiza nisy Andriamanitra ni-comprendre anao? Raha ni-comprendre izy tsy nalefa ny safodrano. Raha ni-comprendre izy tsy nalefa ny dao izao karazana aretina izao. Raha ni-comprendre izy tsy nataony maty ianao. Ary raha ni-comprendre izy tsy natsipiny amin'ny helo ny olona. Ary raha ni-comprendre izy tokony tsy nandevoziny ny zanak'Israely fa nandevoziny hatramin'ny mandrakizao mbola mijaly foana na niverina ao amin'ny tany aza mbola fahoriana foana. Tsy mi-comprendre anao izany io Andriamanitra io fa asory anatin'ilay atidohanao izany. Tsisy Andriamanitra mi-comprendre anao izany. Ty ihany ny fantany, aza manota intsony. Izay ny teneniny dia tazomy rehefa te ho any aminy. Izy koa ange ny tompon'io lanitra io lanitra io e! Ka tsy ianao no hitsotsotso makany. Efa niteny izy fa masina ny Andriamanitrareo ary izay hiaraka amiko tsy maintsy masina tahaka ahy. Izay ny dikan'ilay hoe Matio 5, 48. Matio 5, 48, Aoka ho tanteraka ianareo. Izay aleo izay ny hamaranantsika azy tanteraka e! Matio an, dia afaka miditra amin'izay nareo amin'ny message-nareo an. Mba hahafahan'ny besinimaro tafiditra daholo an, dia hamaliako anazy. Matio 5, 48, Koa amin'izany, aoka ho tanteraka ianareo toy ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any an-danitra. Ianao izany dia efa nomen'i Yehosua baiko hoe, rehefa te ho any amin'ny lanitry ny lanitra ianao, aoka ianao ho tanteraka. Atao anie ny sitraponao, atete an-tany tahaka ny any an-danitra any amin'ny lanitry ny lanitra ambony any izany. Manomboka eto ianao izany dia tsy maintsy tanteraka. Dikan'ny tanteraka ao amin'ny teny anglisy dia hoe perfect. Ary hoy ny teny frantsay hoe parfait. Ianao izany mila parfait, perfect, tanteraka hozy ny tenin'Andriamanitra rehefa te ho any amin'io Andriamanitra marina io. Fa ny olona izay tsy parfait tsy mahazo miditra mankany izany. Hozy ianao, ianao izany parfait, parfait mihitsy, madio izany ny eritreritranao, voalazanao, madio be mihitsy ny eritreritra ary tena ho any Ehosoa irery ny zavatra rehetra momba an'izany Elia izany. Donc vakintsika ilay teny izay hoe madio hatrany amin'ny eritreritra, any amin'ny bokin'ny Hebreo any angambany izy. Jerentsika Hebreo a. Tsy hoe mainka fa ny ran'i Yehosua izay manadio. Hein? Iza moa izany manadio ny eritreritra? Vakintsika manomboka amin'ny andininy faha 11 izany dia hatrany amin'ny andininy faha firy izany ity? Enina, 16, 16, 17. Aleo vakintsika manomboka amin'ny andininy faha 11. Hebreo a, 9, dia manomboka andininy faha 11. Fa Yehosua kosa, Hebreo 9 a, manomboka amin'ny 11 ka hatramin'ny 17 eo na 18 angamba no vakintsika eo daholo. Fa Yehosua kosa rehefa tonga ho mpisorona be ny amin'ny zatra tsara ho avy, dia namaky teo amin'ny tabernakely lehibe lavitra sady tsara lavitra izay tsy nataon-tanana, izany hoe tsy mba isan'izao zavatra rehetra izao. Ka tsy mba nitondra ran'osilahy izy na ran-janak'omby fa ny ran'ny tenany dia niditra indray mandeha ho any amin'izay fitoerana masina ka nahazo fanavotana mandrakizay. Azafady indrindra. Fa raha ny ran'osilahy sy ny ran'ombilahy ary ny lavenom-batotr'ombivavy avy afafy amin'izay voaloto no mahamasina hatrany amin'ny fanadiovana ny nofo, Mainka fa ny ran'i Yehosua, izay nanatitra ny tenany tsy manan-tsinoan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Fanahy mandrakizay, no hahadio ny fieritreretanareo ho afaka amin'ny asa maty mba hanompoanareo an'Andriamanitra velona. Tsy tonga tany amin'ny 15 tsika fa teo amin'ny 14 dia hitantsika ilay izy izany, io izy io. Izany hoe madio hatrany amin'ny eritreritra rehefa tonga amin'i Yehosua. Tsy misy maloto izany intsony eo aminazy. Afaka daholo ny zava-drehetra. Izany ilay tena Andriamanitra tena marina izany. Izay ilay tena nihantona teo amin'ny hazo fijaliana. Izay ilay tena nandatsaka ny rany. Izay ilay tena Zanak'Andriamanitra marina indrindra. Izay ilay niteny hoe aza manota intsony. Ny anarany Yahoshuah no anarany. Izao torian'i Elia izao. Tsy azo ovaina koa izay anarana izay satria tsy misy anarana hafa nomena ny olona ambany lanitra azahoana famonjena. Ka rehefa Yahoshuah ny anarany, tsy azo ovana zavatra hafa intsony izay. Ary Yahoshuah irery no nahavita nafaka ny fahotana, tsy azonao ovaina zavatra hafa na atao amin'ny zava, ovaina atao parallèle amin'ny zavatra hafa. Devoly no manao an'izany, mbola devoly koa manao an'izay. Io nareo tsisy afaka amin'ny fahotana io. Fa izay nanatona an'i Yahoshuah rehetra tamin'ny alalan'i Elia ankehitriny, afaka amin'ny fahotana daholo ary tena madio be daholo tsisy tsiny intsony. Anjaranao sisa mandray fanapahan-kevitra. Za miteny, aza miaraka amin'i Jesosy, Jesosy intsony, mialà tao. Rehefa te hitsipy eny amin'ny helo mipetraha ao. Efa miteny aho ho any amin'ny helo ianao fa tsisy solution zany e. Ary ianao tsy hahavita hanova palitao fotsiny eo ry Jesosy a. Tsy misy Jesosy afaka manova ny palitaony zany fa 2000 taona ange ianao no namono olona zay e. Aiza intsony ianao no vita hamadika tampoka fotsiny hoe tsika kosa fa tsy tsy manota. Tsy afaka manao an'izany nareo satria maninona? Ilay devoly lehibe nareo mihitsy nge no mihinan-kanina amin'io fahotana io e. Ka ahoana moa nareo no averiny ho afaka amin'ny fahotana? Tsy afaka ho izany mihitsy nareo izay miaraka amin'i Jesosy, moa i Jesosy koa tsy afaka amin'izany. Samy voa daholo nareo. Fahendrena, andao hanatona an'i Yehoshuah, hiaraka amin'ilay Andriamanitr'i Abrahama izay antsoina amin'ny anarany hoe Yahvah, Yah-Yavah. Andao hiaraka aminy. Andao hiaraka amin'i Yehoshuah. Ary andao hiaraka amin'i Elia izao hitanareo maso izao. Mpanavotra izany Elia izany. Mpamonjy izany. Ary tsy manaiky ny faharatsiana hatramin'ny farany. Tsy manaiky an'io Andriamanitra tsy izy io izany mihitsy. Tonga ny andro handravana an'ireny, ary tena mandrava i Elia izao. Izay koa ny asany atao hoe Elia. Mandrava ny Andriamanitra tsy izy. Mirary soa antsika rehetra ho faly nandre an'izany teny izany. Mialà amin'i Jesosy sy Jesoa. Mialà amin'i Jesus Jesus. Mahitsy be ny tenin'i Elia. Fa rehefa te ho ripaka nareo dia mipetraha ao. Safidy io sisa. Ary rehefa te hitsipy any amin'ny helo nareo dia mipetraha ao. Efa niteny taminareo aho mpiara-dia amin'ny devoly io. Irak'i satana io hanipy olona any amin'ny helo. Azay ny mission an'io. Tsy nihantona teo amin'ny hazofijaliana zany io fa lainga. Lainga zany. Tsy nandatsaka ny rany zany iny. Lainga zany. Tsisy nataony iny zany teo. Fa mpamono olona iny ary tena mpisoloky direct fotsiny zao izy. Nirahan'i satana izy hamitaka anao mba hino zavatra tsy izy ary hanamboatramboatra lalana hoe Andriamanitra mpamindra fo io ka mahazo mahazo manao ny adalanao ianao fa mpamindra fo nge io. Nefa hitanao tsara ny teny teo fa tsy mahazo miditra any amin'ny lanity lanitra zany mpanota zany. Fa vitan'i Jesosy Jesoa niteny taminao hoe aa izy mamindra fo fa Andriamanitra fitiavana io e, be famindrampo nge io e. Ary raha miteny i Dada Eva za mamindra fo amin'izay tiako hamindrana fo, ho an'izay tia azy izany. Fa ny exploiter ny devoly indray izay teny izay hoe izy hono mamindra fo ka ataovy ny hadalana. Jereo amin'izany ny fanaovana famitahana ny olombelona, izy hono mpamindra fo fa manaova hadalana ianao. Dia mitsipaka ny tenin'i Dada Eva hatramin'ny farany mihitsy ange e! Ka ny hendry mahita loza ka miheny an! Hitanao izao ny loza noteneniko anao, mialà amin'i Jesosy, mialà amin'i Jesoa. Hitanao tsara izy izay? Mazava be ny fanazavana teto, afaka nandefa message izao tontolo izao. Samia mieritreritra, izay tonga saina manapa-hevitra manaraha an'i Elia amin'izay, manatona an'i Elia amin'izay. Tonga ny andro hiantsoana farany anareo rehetra rehetra, tena tsindriako mihitsy ny hoe hiantsoana farany anareo rehetra rehetra. Dieny mbola misy ny fotoana, mihazakazaha nareo. Tonga ny fanapotehan'ny Andriamanitra tsy izy, tonga ny famerenana ny voninahitra an'i dadanay Yah-Yavah. Tonga ny famerenana ny voninahitry ny anaran'i Yehosua, ilay zokinay malalanay, ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana noho ny aminareo olombelona mba hamonjy anareo. Tonga ny famerenana an'izany rehetra rehetra izany ankehitriny. Elia nanao anazy. Izany no mahatonga an'i Elia miantsoantso anareo hoe, Dieny mbola tsy mipoka any aminao ny hatezeran'ny Avo Indrindra, mahaiza manapa-kevitra dieny izao. Fa tsy maintsy ho tanteraka amin'ity taninareo ity ity teny ity hoe, Ho atao miavaka ny manompo an'Andriamanitra marina, Yahweh izay dia Yahoshuah, sy ny tsy manompo Azy. Tsy maintsy ho aseho izay ary tsy maintsy hiseho izay. Voninahitra ho an'i Dadamala Yahweh. Misaotra betsaka azy tsika ny amin'izay teny nomena zay a! Ary ny fanirian'i Elia dia tonga saina daholo ny rehetra rehetra hitodika ho any amin'ilay mpamorona anareo, ilay tia anareo, Yahoshua no anarany. Ary hivavaka tsika. Misaotra betsaka Dada Malaiava o. Tahio izany teny izany. Fa tena teny tena hitondra soa sy fahasoavana amin'izay rehetra miaina ary ho fahatsarana ho an'izay rehetra mandre. Fanavotana ny olona ny anton'izao fampianarana izao ary fiantsoana ny olona hitodika sy hiverina ho any aminao. Valio antso ny tsirairay avy. Valio teny ny tsirairay avy Dada Maria vao. Mamalia vavaka ianao. Voninahitra ho anao mandrakizay. Arovy ny teny izay nomeko satria avy any aminao ry. Arovy ny teny izay rehetra nambarako satria nomenao ireny ho hanavotana ny olona hiverenao any aminao. Sokafy hatrany ny varavarana mba hidiran'izay mbola afaka miditra Dada malala o. Yayava. Vonjeo izay rehetra fa tady ho faty mba ho tonga soa ao aminao Yehosoa. Voninahitra anao mandrakizay. Amin'ny anaranao Yehosoa anaovana ny vavaka sy ny teny rehetra. Haleloia. Amen. Dia mirary soa tsika samy ho teny Soa ho amin'ny fitohizan'ny fiarahantsika manaraka indray an. Veloma tompoko.